Tokony hoentitra ireo delege isakin'ny boriboritany sy ny solomamoaka fa tsy tokony isy fanorenana mihitsy amin'ny toerana tsy azo anrenana ary tsy azo tofana ny toerana tsy azo tofana hoy ny Filoha Andry Rajoelina nandritra ny fitsidihany fandrosoan'ny asa fanorenana ireo trano ao anatiny tetikasa trano fanorenana izay atao eny andavamamba eny. Tetikasa ity moa raha ny fanazavan'ny filoham-pirenena dia natao mba hitadiavana vahaolana ny fampikorianana ny rano sy ampihenana ny tondra-drano eto Antananarivo renivohitra ka analana ireo fanorenana ambonin'ny rano teny andavamamba. Tokony vita amin'ny faran'ny volana Jona avokoa ny asa rehetra dia ny trano fonenana, ny lalana, ny tsena hoy ny tompon'andraikitra amin'ny tetikasa ity indray. Nilaza kosa ny Filoha Andry Rajoelina fa hotokanana amin'ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovan-tena ireo trano ireo. Trano misy rihana roa misy 9 no atao eny andavamamba izay misy efitra 7 ka zaka fianakaviana 7 ihany koa. Manambana ny tapany Atsimon'ny Nosy ilay rivodoza Honde manomboka anio alina na rahampitso maraina araka ny vinavina ny foibe famantarana ny TOETRY ny andro. Efa mikasika ny faritra Atsimon'ny andrefa nandraona miaraka amin'ity rivodoza ity nanomboka ny maraina teo. Raha ny tombona dia ivoatra miadana any amin'ny manodidina ny latsaky ny 100 km miala ny morontsiraka ity rivodoza ity. Goavana dia goavana ny velarataniny ka ahina voakasika ny tafitra maherin'ny 90 km isan'ora ny faritra atsimo sy ny faritra atsimo andrefana iny manomboka rahampitso maraina. Tamin'ny maraina moa dia efa namoaka fampitandremana amin'ny loko mavo ny foibe famantarana ny TOETRY ny andro ka voakasika zany ny faritra Androy, Toliara voalohany sy faharoa ny Baiko atsimo ary amin'ny fampitandremana loko maitso kosa ny faritra Nosy ny distrikan'ny Benenitra. Hitondra fanavaozana ny seranam-piaramanidina fandraisana ny zotra anatiny ny ravinala airports izay mitantana ny seranam-piaramanidina ivato sy nozibe. Mitetina ray faingo ray tapitrisa euro ny fampamatsiam-bola izay anovana ny fandraisana ny zotra anatiny ao amin'ny zotra iraisam-pirenena teo aloha ho alehibiazana ny efitrano malalaka ka ho akambana ireo roa ireo hikarakarana ny zotra anatiny. Ho lasa 700 metatra torandro ny velarany raha 700 metatra torandro teo aloha. Tanjona ny anafainganana ny fikarakarana ny mpandeha. Ho afaka mandray mpandeha misa 400 isan'ora ny efitrano raha 20 isan'ora zany amin'izao fotoana izao. Anomboka amin'ny volana May ny asa ary vinavinaina ho vita amin'ny volana Oktobra amin'ny taona 2024 ity ihany. Nampitomboina ho roa ihany koa ny toerana fitiliana sy ny fizavana scanner raha iray hatramin'izay. Isy fitombony 50 megawatt ny vokatra izay ho raisin'ny tambazotra iraisan'Antananarivo. Vita sy ny androany tokoa mantsy ny fanaraha-piaramiasa eo amin'ny orinasa jirama sy ny orinasa anio izay ao anatin'ny vondrona Asiana. Miompana fanatsarana ny kalitaon'ny tolotra izay omenan'ny mpanjifa ny fifanaraha-piaramiasa eo amin'ny rotota. Tafiditra ao anatin'izany famokarana angovo avy amin'ny masoandro ho an'ny tambazotra iraisan'Antananarivo izay ho totosaina miandalana mandritra ny taona 2024 sy 2024 raha ny tatitry ny orinasa jirama. Ireo fotodrafitrasa vaovao ireo dia ahafahana mahamaro toerana tambazotra sy mampiena ny vidin'ny famokarana amin'ny alalan'ny fitrandrana angovo azavaozana. Hitombo ny vola ho raisin'ireo mpiady ity tanindrazana. Nampiakarina 20% ny fisotroan-dronono raisin'ireo isakin'ny 3 volana ho an'ity taona 2024 ity raha ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra izay nitotosaina omaly alarobia. Ny teti-bola ny fitaliavan'ny mpiady ity tanindrazana eo anivon'ny ministeran'ny Filoha no andray an-tanana izany fampiakarana izany. Nandray ity fanapahan-kevitra ity ny fanjakana ho famalina ny fangatan'ireo akanga sisa nanamborana sy ho fankasitrana azy ireo ho hiatran'ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra.